totosa omaly ny arahantsika mivatana teto amin'ny télévision malagasy ny fiadina ny tompon-daka ny tanànana Tananarivo renivohitra teo amin'ny taranja tenisy ambola-tabatra toy eto Andriamatofilo nanaonina ny fizotran'ny fifananana izay nandeha omaly na eo amin'ny resaka fikarakarana ankapobeny eo amin'ny resaka mpandray anjara ary indrindra eo amin'ny resaka vokatra. Ya miarabantsika rehetrarehetra izay manaraka ny zao fandaharana zao. Totosa tokoa omaly ny championnat Tananarivo renivohitra ny section ny tennis de table. Une grande première le fitenenana hoe sambany zany mba nisy an'izany tennis de table nandeha mivantana tamin'ny fahitalavitra. Ngamba heverinay fa zava-dehibe zay. Mamaly avy hatrany le politique de vulgarisation tadiavinay mihitsy le izy betsaka ny afapo ary misy ny avy any amin'ny faritany ary tena niantso mihitsy hoe tena zava-dehibe zay nataoko hoe une grande première. Raha jerentsika indray eo amin'ny fandraisana anjara de tena nahafapo satria ny club rehetra teto Antananarivo nandray anjara daholo tamin'izany fifaninana zany. Misy teo amin'ny firy taona nandray anjara? Nisy eo amin'ny 50 mahery teo nandray anjara. Ny ankizy moa zany no tena betsaka tam'le izy ary raha ny niveau no eritreretina zany dia hita hoe misy fivoarana le izy, misy fivoarana mihitsy le izy ho an'izay nijery omaly ho an'izay nijery tamin'ny fahitalavitra ka mba ataoko fa samy resy lahatra hoe nisy le fivoarana satria ny ankizy any amin'ilay club misy azy dia manao misy zavatra andrandrahana any amin'ny club, manao entraînement izy dia mitrandraka zavatra izy. Ireny zavatra trandrahany ireny zany tsy maintsy avoaka any amin'ny compétition ny amoahana azy. Zay no mahatonga anay miezaka foana hoe manao compétition matetitetika mba ahafahana mamoaha le ankizy zavatra trandrahana tany entraînement ampiakatra ihany koa ny niveau technique. Zay zany no heverinay hoe betsaka ny fomba fa zay no heverinay no zava-dehibe hoe amin'ny alalan'ny compétition. Dia eo amin'ny niveau formation kosa dia efa isy fikarakarana, misy formation arbitre zay ho atao eto satria ilaina ny fiofanana amin'ny arbitrage heverinay atao zany. Ireo zany midingana manaraka zany zao tao aorianany ny fanofanana ny arbitre zany zao midingana manaraka sa mbola misy fifanana hafa? Mbola misy fanofanana arbitre ho ataonay fa izay moa zany miaraka amin'ireo mpiara-dalana aminay dia tsy maintsy mamita open anankitelo zay voray zay ny vita dia championnat koa iny vita fa mbola manana open anankiroa zay tsy maintsy hofitainay dia mbola misy koa zany par équipe zay tsy maintsy mbola hofitainay koa amin'ity taona ity tonga amin'le teniko teo hoe atao maromaro mihitsy le compétition mba ampiakarana ny niveau technique. Rehefa avy eo tsika dia andraiany ireo solitenan'ny mpandray anjara izay nahazo ny titre zany tamin'ny omaly iny fa mialohan'izay aloha tsika dia angataka faingo kely idiran'ny dogaba. Mbola manaraka trano ny fandarana midimy anifika ianao niondrika be mihitsy n'le olona teo le antsoina hoe Angelo iny hitanareo kely teo iny ny volony niondrika ohatr'izao zany dia tonga dia tazana ny lohany izy ny Angelo izay vice champion eo amin'ny taranja tenisy ambola-tabatra junior, vice champion ny Tananarivo renivohitra. Akoatra anazy dia miaraka aminazy eto koa ny antsa izay championne izy amin'ny junior, rehefa championne izy tamin'ny CJSO iny azo médaille volamena fa feno volamena be mihitsy any an-tranony any. Dia efa championne izy tsy haiko so fa championne foana izy tsy fa championne izy zany izy ireo indray no iresaka amintsika fa voalohany aloha dia miaraba anareo menada. Miarabana sady mahazo miteny mafy ihany koa ndraindray. Ifinaingo alohan'ny resahana zareo aloha no hitantarao blaky kely aloha zareo foatra somary mitantaina be izy menada azafady.
Andraso aloha fanontaniana ary nisy vorona nilatsa teo ambony fil de nisy chasseur nitifitra an'le vorona de nisy vorona anankiray sisa nijanona teo de inona ary nahatonga an'le vorona anankiray sisa nijanona teo. Aloha fa le niatso le vorona marenina avy ie zay satria fa nefa le vorona miraikitra amin'ny film inona raha ny vorona finango vorodamba eny ary zay zany fa manomboka meme tsara am'izay izy de aloha am'izay alefa nyresadresaka nanahoana ny fifananana zay natao tamin'ny alady ay aloha loha itoy ny pingy avy eo tsika mika am'zapina fa mijankotana be nanaona ny dindinika nanaona ny fifanana tamin'ny lahady teo natao tao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina le lapa kely afa-tsy finaingo ao miteny fifananana mafiana izy tao maly izy io ve moa par poule sa éliminatoire direct par poule nenay firy mitao anaty poule anankiray ny junior garçon efatra de misy poule firy poule ray poule unique zany zay zany le antsoina hoe poule unique ndika poule unique de tonga de suimi poule makany fotsiny le izy de nisy izany tena mafy be tao anatiny tao efa mahazatra anareo ve le mpifaninana ao anatin'le poule niantso koa nisy poule unique le izy de vehivavy telo zay ny tao vehivavy telo de efa fantatrao daholo ve izy efa vehivavy milala miaraka amiko amin'ny centre ako ihany de efa satry zay fa nareo moa avy amin'izy club art de centre de formation de tennis de table ka misy centre de formation zany moa eto zany zao ie misy tokony resana tamin'ny président zany centre zany de inavy ny atao anatin'le centre miaratra milala tennis de table de nanahoana raha zany nieritreritrareo zany zao tamin'le izy ohatrany hoe efa fantatrareo ihany izy telo sotra efa fantatrao ihany koa ny adversaire anao miova veny ny voan'le ankizy sa mijanona eo foana nalo niakatra be zareo mahay izy niakatra be izy ny voany zany hoe fa lasety mbola tabatra izy nijo azodina ataotra sy télé koa sara satria nandeha direct tamin'ny télé ny izy ono alohaloha antsika vetivety hoe io sary io fa zareo ohatra minamina tsapy be mihitsy io za de tiako manamarika ny tokantrano any fa i Angelo vice champion fa le tena champion mbola lasa nanala baka reto de any izy zao manao tsy haiko inona taranja filozofia sady ny ambozona le sady miambozona le médaille de lasa any izy daholoha raha antsika kely vetivety fotsiny aloha santionaty fa zany etsy nahita raha oarina amin'ny Angelo izy de eny tsy mifanalavitra ihany moa zany zareo raha teknika no jerena fa hita hoe manatombo kely fotsiny mamy izy io zany service tsy maintsy croisé foana fa ny baolina alohany décoller tsy maintsy tazany adversaire ohatra misy an'izay sa laingy zany tsy maintsy mipotra ohatry zao le baolina nareo menada zao inona ny tena tanjonareo menada amty taranja tennis de table ty za zao ohatrany hoe nanao centre nareo sotra mieritritra aveo nareo tena ho lasa pongiste professionnel sa tsy misy zany zay aloha ny tanjona am'izao mbola mianatra tsara sa hoe Angelo anao pilote de miantsa anao hotesy le izy tohizana foana ka de amin'ny tennis de table koa moa nena moa zany tanjoko amin'ity taona ity mba hoe azo titre amin'ny championnat madame sy ligue analamanga ihany koa ny championnat madame moa zany mety ho sarotsarotra ihany satria misy club hafa avy any amin'ny province ohatra hoe Moramanga zareo moa feno ankizy de sady mafimafy ihany ny niveau zareo zany tena mafy zareo fa tsara nge mampisy niveau mafy ohatray satria mampiakatra an'le niveau anao koa izy aveo fa ary enao ve tsy mbola nieritreritra hoe hiezaka mba ho tafiditra anao lalao nosy lalaon'ny firenena miteny amin'ny teny frantsay lalao olympique
mba tiako ihany aloha raha hoe sélectionnaire manao an'izany lalao izany fa fianarana koa moa misy eo akaikiny izany dia tsy maintsy misafidy ihany classe ianao. firy zao anao? Za zao passe première. Passe première dia nefa anao gauchère. Ie, samy gaucher zay moa zany. Zay ke mahatonga anareo mahay be. Azo antanena moa klasy fa menatra be a. Sady voahiditra sixième. Sady tsy tafiditra CVC. Tafiditra. Eny ary avatra farany ho an'ny mpianatra ohatra zao misy ankizy any zao hoe te hanao ping, te hanao tennis de table. Raha ny afatra angambany efa betsabetsaka any ny club eto Antananarivo. Afaka idirana, mianatra mihitsy. Zay angamba. Dia ny tsara tonga amin'ny centre anay. Zay besabesaka kokoa zay. Fa raha débutant dia mahazo miditra amin'ny centre. Ie, ao aminay nge fa ny débutant e. Encadre-bahoaka. Sady misy olon-dehibe koa any. Zay mbola tsy olon-dehibe zay. Zany. Zay rehefa aminao dia tsisy mahazo mijery. Zay mahazo jerena zay. Izy tsy mahazo jerena. Eny ary misaotra anareo menadaty tonga teto midi magnifique dia mirary anareo antotosan'ny championnat Nalamanga sy ny championnat de Madagascar dia tonga avy amin'ny avo indrindra amin'ity taranja tenisy ambony latabatra ity.